Faly miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo-ntsika. Raha ny sary azo tamin'ny zanabolana, maina ny andro amin'ny ankapobeny, ankoatra ny any amin'ny morontsiraka atsinanana, izay somary mandrahondrahona hatrany aloha izany ny andro. Mbola mitohy izay ho an'ny andron'ny alakamisy sy ny zoma, ary vokatr'izay dia midina ny maripana ambony indrindra ho an'ny afovoantany sy ny ilany atsinanan'ny Nosy iray manontolo iny izany. Toy izao ny toetr'androntsika ho an'ny rahampitso vao maraina dia misy ny zavona ho an'ny afovoantany izay mifangaro amina rahona ihany, mandrahona mety arahina tandrifin-drahona izay ho an'ny ilany atsimo atsinanan'ny Nosy ary koa ny any amin'ny tapany avaratra atsinanan'ny Nosy. Ny ambiny moa izany maina tanteraka ny andro. Raha ny ampitso tolakandro dia mitohy hatrany ny orana tandrifin-drahona ho an'ny faritra atsimo atsinanana sy ny morontsiraky ny faritr'i Taolagnaro. Maina kosa ny andro ho an'ny faritra sisa ankoatra ny any amin'ny faritr'i Melaky izay mandrahona, mety misy ny tandrifin-drahona ao anatin'izay. Ny maripana vinavina amin'izay andron'ny alarobia izay dia mbola eo amin'ny 25 ka hatramin'ny 27 ho any afovoan-tany sy ny any amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy ary mahatratra 33 degre kosa ny ambony indrindra. Ny toetr'androntsika ho an'ny andron'ny alakamisy dia manorana ny morontsiraka atsinanana iray manontolo iny, mandrahona kosa ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany sy ny any amin'ny faritr'i Melaky, ny ambiny dia mibaliaka ny masoandro. Raha ny maripana vinavina amin'izay andron'ny alakamisy izay dia misy fidinana ny maripana ambony indrindra, midina hatrany amin'ny 24 degre ho an'ny afovoan-tany ary torak'izay ihany koa ny any amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, 24 ka hatramin'ny 28 degre celsius. Ny mafana indrindra any amin'ny tapany avaratra andrefan'ny Nosy, midina 32 degre celsius. Ny toetr'androntsika ho an'ny andron'ny zoma kosa dia manorana ny morontsiraka iray manontolo, mandrahona mety arahina herika izay ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, mandrahona mitsitokotoko kosa ny ilany andrefan'ny afovoan-tany ary ny morontsiraka andrefana mibaliaka tanteraka ny masoandro amin'izay andron'ny zoma izay. Ny maripana vinavina amin'izay zoma izay dia midina hatrany amin'ny 21 degre celsius ny ambony indrindra ho an'ny afovoan-tany ary 24 ny any amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy. Ny any amin'ny ilany andrefana kosa tsy dia misy fiovana firy amin'ny ankapobeny. Hamaranantsika azy ny tany fahalotoan-drivotra teto Antananarivo, nahitana fiakarana amin'ny ankapobeny izay tany fahalotoan-drivotra izay amin'izao fiandohan'ny herinandro izao. Mihoatra ny fetran'ny OMS avokoa moa izany ny refy rehetra voaray. Raha ny mandrafitry ny toetr'andro ato anatin'ny 3 andro anefa no jerena dia vinavinaina hijanona ambony amin'ny ankapobeny ny tany izay fahalotoan-drivotra izay ka mila mitandrina ireo olona marefo amin'ny fahalotoan-drivotra toy ny zazakely, ny olona antitra, ny vehivavy bevohoka ary ireo manana olana amin'ny taovam-pisefoana. Izay ny météo-ntsika androany ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.